Vao tsy ampy herinandro akory zay nahafantarako an'ity ramatoa zay atsoko sady hoe namako ty. Ary atsoko hoe namana satria efa mifampizara ny manta sy ny masaka izy ary moa efa taty an-trano koa fa za mbola tsy tany aminy aloha. Ramatoa anankiray manana ny maha-izy azy, manam-pahaizana, manam-bola, manana ny tranony, mananjanaka, efa nisara-panambadiana izy fa ny zanany ary any an-dafy daholo. Ary tany ivelany tany an-dafy tany foana izy no niasa sy nianatra. Ankehitriny izy dia eto Madagasikara ary mba mitaditady namana tsy indraindray e. Ka nisy zavatra somary nahagaga satria eo amin'ny MP io zany zahay no mifampiresaka. Dia tao anatin'izay herinandro zay izy ohatrany nisy fotoana tsy tazatazako loatra dia andefasako message moa zany hoe izy zany ramatoa. Dia namaly izy. Azafady ozy fa ohatrany somary taraikiraiky mamaly anao satria misy lehilahy zay manadalana atao amin'ny FB ato. Bravo zany ramatoa. Dia tena mahafinaritra ve dia tena efa tara amiko tanteraka mihitsy ozy izy ary ohatrany mitovy mihitsy na zavatra ataonay sy ny karazana fialambolinay aza. Dia izy koa efa tena tara be dia tsy manaiky mihitsy fa manoratra foana na efa alina be ary dia indraindray efa te atory tsy manaiky izy fa manoratra foana. Mahafinaritra k'izy zany fa manina alohantsika tsy miresaka eto amin'ny ampeo fa manina raha miaona dia amin'izay tsika miresaka ho any aminao mihitsy ny ozy izy dia eny ary dia tonga taty amiko izy. Dia nanomboka ny resakay. Rehefa nanomboka ny resakay dia tena hitako hoe taraiky le namako satria tena tiany le olona ary metezina reo amin'ny toerana fa izy efa olon-dehibe efa vitany daholo ny fiainany azo lazaina hoe manam-bola azo manao izay tiany atao izy dia kanefa izy tsy manana namana. Dia faly be zany mahafinaritra kosika izy zany dia mbola mihaino anazy mitantara ty izao dia zaka izao dia isika izao. Ve oa mba zay olo io antareny zany olo zany mba tiako jerena fa firy taona izy zany dia izy neky 5 taona lasaka noho izany mbola tanora noho izany. Mahafinaritra kosa zany nahazo tanora antusizian. Za ozy tsy andreny olona antitrantotra efa mitaritarika reny fa mandreraka be reny fa aloha mihitsy ny tanora raha azo atao dia ve oa andrasozy fasehoko anao dia naseho any ana le sary. Dia ova afaka vakianao mihitsy izay soratra soratany eo raha tianao vakiny. Za moa tsy dia tena te hamaky loatra le soratra soratany fa le teo amin'le sary fotsiny hitako zany dia tsy fantatro reto fa noho ny efa maha hoe namako azy ana dia ohatrany nifantoka kely tapaka tao amin'ny taona saiko ary tena nandeha ny méditation-ko hoe izy olona manadala ny namako vaovao io ao amin'ny MP. Dia tsy haiko fa amin'ny mahanamako azy dia tsy afaka ny tsara velatsia ko tsy dia haiko loatra koa moa zany fa avy dia niteny taminy hoe oky ve vazaha le izy dia vazaha sady tsy mipetraka eto ozy fa mivelany dia ve oa dia inona hono ny asany dia hoe zao ny asa mosy vizy ozy izy tsy dia tena mitantara be loatra fa lazainy fa hoe miasa ao amin'ny ONU izy ka misy secret tsy azony aboraka loatra ny mombamomba anazy. Ve oa tena hoe mahavoaroka hono zany raha tantaraina ve oa. Dia rehefa tapitra moa zany ny filazalazany ny fitiavany an'io lehilahy io dia niteny taminy azafady kio fa tsy izay lazainy fa izy io lehilahy io tsy vazaha io lehilahy io olona mainty mipetraka any amin'ny ghetto any Afrika any olona io ary manadalanao fotsiny ary tsy izay taona zay kory ny taona fa mbola angambany any amin'ny atosika 17 na 30 taona tanoany. Ozy izy dia ohatrany gagagaga teo izany. Za aloha raha mihaino anahy ianao fitsikaisinao moa zany tsy ho fankalala firy ianao mbola tsy nanamboatra fakana taty amiko fa raha za manokana noho ny intuition-ko sy ny tsindrimandry izay azoko tonga dia borika eo resaka io na zay ny ray zavatra ray azonao atao na faharoa ndany ianao makany amin'ny cybercriminalité dia tadiavany fa tsy izay olona lazainy io olona io. Dia ohatrany nampalahelo moa izy satria tena efa nisy afony redareda tany aminy dia ohatrany nitapahako ohatran'ireny le varisoa nitapitrano ireny nangotraka nitapitrano ireny dia tsy nitohizako intsony le resaka izy koa tsy nanohy fa tany amin'ny fisarahana iro fotsiny mbola nanipy teny kely aho izay blokeo dia lasa izy dia tsy nresadresaka izay roa tao anatin'ny ray andro izay fa tamin'ny alina tokony tamin'ny folo sasany alina izy nandefa message ary za moa efa natory satria za mila makay dia nivakiko izy maraina dia taitra be zaka io izy somary niforce ny vidy carte ao anazy ohatran'izao ny vaky ny sorany tena alefany tamiko ny vaky ny sorany tanao azy zany olona andeha hisoloka ianao io arnaqueur io olona io
isy loka ianao tanteraka io ary za tsy mila mamaky soratra mihoatra n'izay fa voajereko ny tarehany a dia jereko ny fomba firesaka ao a jereko ny conversation kely nareo sendra hitako dia fantatro fa arnaqueur io zay dia resaka amin'ny ankapobeny fa ny tiako lazaina aminareo dia zao maro loatra ny olona manao arnaque ao amin'ny UFB io maro loatra ny olona tsy fantatra tare tsy fantatra anarana tsy fantatra hoe izy fa dia mitranga avy any a dia milaza hoe zao indrindra moa fa reto milaza fa hoe vazaha misy amin'ireo arnaqueur manao vazaha mihitsy ny photo de profil mba azahoany vadina sipana olontiana na hiarnakena olona ka mitandrema fa zay a le zavatra mitranga tamin'io namako io a dia nanoratra moa hoe tena misaotra petsaka anao fa raha tsy teo ianao a dia tsy voambina satria fantaro fa mbola mifanoratra tao izy roa tsy mibloke n'le olona fa izy kosa nananeritrehitra hoe andeha mba ho apetrako ny fanontaniana ahafantarana hoe iza moa izy dia tsy nivalian'le olona io fanontaniana io fa ilay hoe ividano karta no tena nasesiny karta fakalana vola ndray andro rakizy a dia misy mpamaky vato ka io mpamaky vato io isamaraina dia mamaky vato io tanàna misy azy io nefa dia misy mpanjaka ary ndray andro sendra andeha hamaky vato indrindra izy no mandalo ny mpanjaka ny mpanjaka moa miaraka amin'ny tandapany ary zany hafanana zany dia sanatria raha azo azy satria izy dia manana pikopakopaka mahita zany ary ty mpamaky vato ka nitsimoka ny fanondriny inay ao mba ho mpanjaka fakotak'izay dia nivadika ho mpanjaka izy nanao le kanjo rebarepany nitetiny avoana sy loha sary nanapatra fahefana rehefa nandeha elaela nefa izy dia nidaniny ngia masoandro ka tena tsemboka ny andrandraka nyteny hoe ianao zany nilay mahery mandoro ato izao inay ene aoka masoandro fa nivadika ho masoandro izy teno eo nazo ay avy any ambony ny masoandro mitazana ndreto vahoaka ny atsy ambany manipy vo mba hitsimoka na nome hazavana na nome hafanana ary nilamina ny fiainana vetivety teo anefa dia nandalo ny rahoana o rahoana iza moa zato ianao nitomanakana tsy ahitako an'reto vahoakako ao ambany ao azovy teo izy vo tonga zany fa tsy any amin'ny masoandro miery fa any amin'ny rahoana inay ane aoka mba rahoana fa nivadika vetivety ho rahoana indray izy zay vo tena faly fa sady ambony toerana mahita ny any ambony ny lanitra matazana aty ambany amin'ny tany naka toera afaka kelikely nefa nzao toeniny ohatrany misy manosika hay raha asana fa hay zay to mietsika to misy manosika ngia rivotra no nandalo rivotra fa izy moa zato anao nytotoana mahery vaiky manakisaka any ny toerana zay tsy tiako ane inona iany amba rivotra fa vetivety teo dia niovo rivotra izy teo raiky izy dia nitety avoana sy loasay izy nitety an'izao tontolo izao tsy mitsahatra pa fa tonga dia mipoka teo ny lohany to vato mafy be ay marary indrandra to avy be tendrombohitra avy be ianao zany ny tena mahery to tsy nihetsika akory ianao ko nefa tena saika avaky ny lohako inay ane ao mba tendrombohitra fa vetivety teo dia nivadika tendrombohitra izy zay vo tena tsara toerana tendrombohitra mihezinezina mahita ny ambony mahita ny any amin'ny fakany mahita ny manodidina rehetra mafy kanefa tsy mihetsika tendrombohitra vato mafy dia mafy fa afaka kelikely teo raiky izy
dia endrina andalondray mpamaky vato isa maray natahotra tendrombodraka miondrika mpamaky vato inony zato ataonao ianjerany ara ohatra ka azoronao fototra inonay any ao mba mpamaky vato fa teo akizy dia tsy tanteraka intsony ny fandry